Malagasy FM manolotra ho anao mandritra ity herinandro ity. Takalonjanaka. Tantara nosoratan'i. Joda Razakasoa. Ireto avy no hanome aina ny tantara. Iainan-tantely, Rojo fitiavana, Elina Sandra. Niaraka tamin'i Nalijao sy Fahendrena Raherinambinina. Nandray feo sy nandrindra ny lafiny teknika. Fanamby. Nanatontosa. Ankolam-pitia. Andro fahatelo. Fa inona hoa zany reto sakafo be reto ry mamy e? Andray! Nga moa tsy fantatrao fa tsingerin-taona naterahan'i Dada anie androany e? Oay! Eny tokoa! Ka nareo koa anie niady omaly hariva dia samy natory tany amin'izay nisy azy tato an-trano e! Tsapako hoe diso aho Mahery a! Dia izay no nahatonga anà nanao an'izao e! Rehefa tonga eo Dada dia mihira tsika hoe Happy birthday to you! Izy roalahy mbola manao jeu io. Varianao ireny e! Fa ireny ve moa hahagaga nefa dia tsy misy zavatra haintsika akory anie e! Zay, zay dadanareo fa miomàna mihira a! Aleo izy roalahy ho any aloha. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you papa, happy birthday to you. Hoe! Aleo aloha ataoko bisous mihitsy ity vadiko ity ka. Mouah! Fa inona ity surprise be androany ity e? Misaotra anareo vady aman-janako aloha e. Ao ataoko bisous ihany koa izany mpivadiko izany. Mamy anie e. Ary aiza izy roalahy? Hum, mandehana aloha antsoy izy roalahy ry Mahery a. Arahabaina aloha dada e. Ary aleo ary aloha hiantso an'azy roalahy vetivety e. Ao aloha esoriko ity akanjonao ity fa mafana be ianao izany. Tsinjo ô. Ahoana? Mbola tezitra amiko ve ianao? Izany! Ao rehefa mifona aho raha tezitra amiko ianao a. Tsy hanao intsony aho a. Tsy tezitra aho fa aza atao an'ireny intsony aho fa tsy tiako ka. Taiza izao ianao omaly iny? Aleo za no any lesy a! Misy zavatra nomaniko anao ao amin'ny chambre ao. Fa aleo rehefa matory vao asehoko anao ilay izy a! Manjary henon'izy telo lahy. Ah, zanak'i dada. Avia daholo aloha e! Fa inona daholo ireto an-trano ireto ry Mitia? Zavatra tianao indrindra re ireo a! John Peters, tsakitsaky kely, mba andronao anie androany e! Eny ary e! Dia misaotra anao. Ka inona moa fa tsy aleo atomboka amin'izay ny resaka e? Humm, izaho mihitsy re ry vadiko a! Efa vita daholo ny zavatra rehetra tokony hatao fa ity alina ity sisa dia mipetraka ny zanako. Miala tsiny ary tsinjo. Ody Rasazy a! Mandroso fa tsisy olona ato e! Manao ahoana Rasazy? Oadray ry madama kely ô! Toa efa be kibo be sahady ianao izany! Eo aloha mipetrapetraha e! Samy mihitsy mankanesako aty re a! Hilaza an'izao vaovao izao. Avy nanao echo aho dia tena faly aho Rasazy a! Fa inona hono no tao e? Tanteraka ihany ilay faniriako hatramin'izay re Rasazy a! Dia vavy kely faly anie aho e! Andray! Arahabaina izany e! Tanteraka ihany ny faniriako fa misaotra betsaka Rasazy a! Misaotra betsaka anao. Aa! Aza mitomany amin'izany aloha e! Misaotra an'Andriamanitra tsika, misaotra an'Andriamanitra rehefa nahazo izay tianao ianao. Tena mahay ilay ramatoa be an! Tena mahay aloha izy e! Tena ao aminy ilay zavatra. Dia ahoana hozy izy ny vadinao? Ee, mbola tsy fantany izao fa mino aho fa ho faly izy aloha e! Ahoana kosa moa no tsy ho faly e! Faniriana tanteraka ange ity e! Fa aty ihany angamba no hiteraka rasazy a! Sa ahoana? 7 volana sahady anie ny kiboko e! Hum! Tokony izaho mihitsy no manara-maso anao manomboka eto e! Amin'izay aho arako tsara ny toe-pahasalamanao. Tsy maninona rasazy a! Aleo aloha hangata-dalana kely aho fa mandalo matetika eo re a! Eny ary e! Mirary soa anao a! Ioo! Tsinjo a! Hum? Faly be zao ianao raha ilazako zavatra e! Hoe ahoana ry Mity? Ao anie akariko ny akanjoko dia nony e ny kiboko e! Ao e! Ao aloha e! Dia inona ny zavatra tsapanao? Humm! Olona kely mandakandaka. Sy ohatry ny hoe misy fo kely mitepo izany. Ary inona ity mampitomany? Faly aho Tsinjo a! Faly aho fa tanteraka ny faniriako. Izany hoe. Nanao echo androany dia dia vavy. Vavy kely ny zanakitsika. Marina hoe? Handray izany hafaliako. Izany hoa. Ao mihitsy aloha fihenoako izany vadiko izany. Ao vadiko a. Na izany aza, aza potserina mafy fa tery ny kiboko e. Fa aleo aloha any an-dakozia kely aho hijery ny sakafontsika e. Eny ary a. Mandehana fa za haka aina kely eto am-pandriana eto aloha. Izay, vetivety fotsiny a. Ary aloka iza koa ilay tazako teo iny e? Sa ve diso ny fijeriko? Hum, ohatran'ny nahita aloka mihitsy aho teo ka. Aa, aleo za no any e. Mety efa te hatory koa ngamba aho. Aleo aloha jerena ny laoka ato anatin'ity vilany ity. Aa, efa ho masaka ity fa aleo asiana bataille mahery avy eo. Andeha hiverina any amin'ny tsinjo aloha. Tsara ve ilay laoka ry zareo? Tena tsara be mihitsy ka. Hainao tsara ny mahandro an'ilay izy. Izany e. Tsara be ilay izy ry mama fa ohatran'ny tsy ampy sira kely fotsiny e. Misy lesy io a. Dia eo maka fa ny an'lah koa mbola mahita an'izany ihany. Fa, fa, fa inona ary no hitako eo amin'ny zoron-trano eo e? Marina raha tsy vehivavy mitrotro zazakely izany. Mama, matahotra aho. Ohatra e, fa maninona ianao no tsy mihinam-bary ry Mitia a? Sady ohatran'ny lasa hafahafa be izany. Aa, ah, tsy maninona ka. Ataovy aloha nareo fa mika kely fotsiny aho e. Na za koa ary ohatran'ny mahita fa tena hafahafa mama sady mijery eny amin'ny rindrina foana nefa ohatran'ny tsy misy n'inona akory anie eo e. Io fa manatona ao aorianan'ny tsinjo sady eo amin'ny mazava dia tazana tsara. Sady tsy tsy tsinjo a! Misy mitady. Inona koa ity mahazo anao e? Sady maneno koa ny telefaonina fa io raiso. Eny tokoa. Allô? Allô? Salama madame Mitia a! Fa miantso harivariva Rasazy fa misy inona? Salama aloha e! Aa! Tsy misy inona fa mba mampatsiahy anao fotsiny aho hoe efa tokony hisafo ianao rahampitso a! Sao dia adino? Efa akaiky mantsy ny vola naterahanao e! Hay ve e! Misaotra anao nampatsiahy Rasazy fa tena tsy tao anatin'ny lohako mihitsy izany a! Misaotra indrindra a! Tsy misy fisaorana e! Juste nampatsiahy an'izay fotsiny aho. Mirary torimaso mamy anareo e! Misaotra dia ho anao ihany koa e! Ohatran'ny tsy ao mihitsy ianao izany ry Mitia a! Aleo aloha hakako rano mihitsy ianao fa tsy mety mihitsy izany. Vetivety a. Fa inona ary no mahazo an'i Mama io e? Ohatran'ny jereny foana eo amin'ilay seza nipetrahan'i Dada. Mipetraka eo amin'ny seza nipetrahan'i Tsinjo ilay vehivavy sy ilay zazakely. Fa misy inona ary Mama no toa ohatran'ny hafahafa be anie ianao izany e? Mama, toa tsy mamaly ianao e? Ah! Azafady Mahery a! Aleo tonga dia ho any amin'ny efitranonay aho ka. Teneno dadanareo rehefa tonga eo fa lasa natory hoe mama fa marary be ny lohany. Eny ary e. Tsy azoko mihitsy izao zavatra miseho izao ka. Otri, fa aiza mamanareo teo ry Mahery? Marary be hono ny lohany dia lasa any amin'ny efitranonareo izy e. Hafahafa izy iny fa vonjeo any aloha sao dia maninona any ry dada a! Humm, aleo ary fa handeha ho any aho e! Fa iza kosa ny ramatoa antitra be mihomehy be izany? Sady aiza koa ary ity toerana hafahafa be ity? Dia aiza koa izany izany zaza mitomany izany? Ramatoa kely mihitsy mbola haka ny anay izay a! Nanome izay dia mila omena ihany koa e! Fa, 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 fa iza izany dia aiza ianao e? Dia, dia anjaranareo inona ihany koa e? Tia hipoitra dia jereo ny endriko e! Fa, fa iza ianao fa toa misarita-bolo be dia tsy hitako ny endrikao. Andriakaio. Efa fantatrao aho fa tsy tadidinao e! Avia aty! Avia kely aty! Manenjika ahy izy. Aleo mandositra ihany aho ka. Ay! Loza! Loza fanenjera! Izay tena dia tratrako. Ary roviako ny akanjo tena androany aty io ah! Ay! Fa ataonao inona ahy e? Ary dia norasaresako amin'ity andro ity ity tena androany. Kay! Kay! Vonjeo e! Maty! Maty aho e! Mbola tsy taitra foana ity izany nefa tokony efa handehandeha maraina toy ny mahazatra. Aleo aloha fohazana ka. Mitia. Mitia. Tsy tokony hatory maraina intsony ange ianao e. Tena tsy mamaly. Mitia e. Aleo aloha kofohana ka. Eh! Mitia! Mitia hoa! Ary inona ary izany zavatra mandomando tsapako eo am-pandriana izany? Aleo hoe esorina ity bodofotsy ity e! Oay! Fa toa raty! Hum! Zao dia zao aho dia hiantso ambulance. Allô? Sampana mpitsabo amin'ny klinika Mahavonjy ve? Zao dia zao dia mila anareo fa marary mafy ny vadiko e. Alefako message ny adiresy fa tena maika aho e. Zay fa tongava haingana nareo. Mahery a! Mahery! Sao dia aleo aloha alefa ihany ilay message. Miantso angaha dada ka? Fa ahoana? Marary mamanareo fa ao aloha ampio aho hibata azy e! Haingana fa efa ho avy eo izay ny ambulance. Ao ary e! Mavesatra koa mamy izany e! Ohatray, fa inona daholo ireto raha ireto ry dada? Aa, izay hahatonga azy any an-tokotany aloha izao ny atao. Aa, ao ah! Aza miteny aloha ianao e! Efa ho avy eo ny ambulance fa miantso an'lah eo foana ary Mahery fa hanaraka ny ren'lah any amin'ny hopitaly aho aloha. Fa toa mbola tsy re foana hoe aiza ary ilay ambulance e? Zay ry dada ilay ambulance a! Hum. Tonga dia mandehana vao ny vavahady. Haingana lahy e! Fa nisy inona ary nanomboka omaly hariva e? Ah, tonga dia eo mihodina e! Ao dokotera tonga dia ampiakaro a! Haingana e! Zay ry Mahery fa atsoko alah raha misy zavatra miseho a! Zay, zay fa hanaraka an'i Mama lisany any aloha. Jereo tsara fotsiny izy roalahy. Malagasy FM nanolotra ho anao teo. Takalonjanaka. Takalonjanaka. Tantara nosoratan'i. Joda Razakasoa. Ireto avy no nanome aina ny tantara. Iainan'i Tantely, Rojo Fitiavana, Elina Sandra. Niaraka tamin'i Nalijao sy Fahendrena Raherinambinina. Nandray feo sy nandrindra ny lafiny teknika. Fanamby. Nanatontosa. Ankola Mpitia.